Ary zavatra kotohotoho ohatran'izany no mahapotika an'ity firenena ity. Ary tena fa latsaka an-katerena ity firenena ity. Tsy nanana eritreritra mihitsy isika amin'izao fotoana izao hoe ny mponin'i Tananarivo hividy rano lafo. Mividy rano izao satria tapaka ilay izy sady mividy rano. Taterina amin'ny citerne. Hoatran'ny any Ambovombe. Dia za délestage, lalana potika, ny mpianatra tsy payena 6 dollars mahery kely eo ny inona anaran'iny ny bourse ny ankizy tsy voapaye noho n'inona? Tsy fanarahan-dalàna sy kitoatoa kilalaon-jazakely atao ohatran'io no mahatonga an'izao zavatra izao. Ka izahay tompoko tsy te ho tompon'andraikitra amin'izany zavatra izany ary izay indrindra no nivoahana. Sanatria ny vava ladilera io tsy hoe miala député zay, aoka hazava le resaka. Fa tsy te ho tompon'andraikitra amin'ny zavatra lazainao zahay satria mbola tsisy ny gouvernementa amin'izao fotoana izao.